Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Emeraude. Tantara nosoratan'i Natiora PFT. Mpilalao ny tantara, Faly, Christophe Rabearimanana, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Niravo, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Vax Ranoarivony. Emeraude. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro faha enina sady farany. Fantatrareo tsara angamba fa isan'ny mpiasa tao amin'ny minisitera io ny tenako taloha. Ary tena nikatsaka ny fahamarinana sy niady tamin'ny kolikoly izay tena nanjaka tao tamin'izany. Nezahany mahitahita natao izay handotoana rano ahy tamin'ny andraikitro ka niafara tamin'ny fandroahana ahy izany. Ary anisan'izany nanontsana ahy izany ianao Madame Rolina a! Tsy zakanao mihitsy manko ny fandrenesako ny antso an-telefaonina nifanaovanareo sy Eliane izay tena meilleure amie anao indray hariva izay. Kely sisa akia dia ho tafa ny sera a! Ino aho mantsy an-dry? Efa mibanaka tanteraka aloha hatreto ny hidin'ilay toerana misy an'ilay zavatra. Kely sisa dia vita ny ahy fa dia an-dry izany sisa ny fitehirizana sy ny fivarotana azy a! Tsy dia hanam-potoana amin'izany aho mantsy. Ka tsy maintsy atao any aloha fa atao aiza indray ary e? Shh, ny zanakao anie ny responsable akaiky amin'izany e! Inona moa ny olana na ampalalaina azy ary izany dia pourcentage akany am-paosiny ihany moa izany? Ok akia Eliane a! Après deux jours eo sisa raha ela indrindra. Zay aloha fa manify ny rindrina e! Manao arrosage mipoaka be tsika après fa aza matahotra! Azafady madame le secrétaire. Oui, mademoiselle Tina. Efa ela angaha ianao no tao ambadika tao? Tsy azoko. Fa misy inona no mahatonga anao manontany an'izany? Valio aloha ilay fanontaniako teo aloha fa tsy izaho indray no anontanianao e! Vao avy tany amin'ny biraoko mihitsy aho dia io hitondra an'ity taratasy ity ho soniavinao ity. Dia mba enregistreo aty aminao hono reto ozy Monsieur le Ministre teo. Efa tenda ny aiko marina. Nefa ataoko ahoana ny hino fa tsy heno ny antso nataoko teo. Hum! Tsy maintsy atao izay hampiongotra an'ity ato fa sao dia sanatria handoto rano hitany eto ity ka. Hum! Sanatria anie izany. Ataonao fa tsy reko daholo mantsy ny resaka nataonao tamin'ny telefaonina teo an! Hum! Mila mihetsika malaky ndry ry Tinah fa ho ratsy ity sekretera be lokomena be ity ah! Efa voaremarikako niodiody matetika teo amin'io efitrano iray io misy vato sarobidy io mihitsy mantsy izy ity. Hum! Dia nataonao tokoa izany izay fomba nitotoana an'i Tinah tamin'izany no niahiahinao? Dia niafara tamin'izao fandroahana azy izao? Tsy za voaroaka tamin'ny asa nefa nankarary ny aiko fa le harem-pireneko. Le harem-pireneko izay galabonan'olom-bitsy. Izay tsy iza fa ny ankamaroany dia ireo olona nametrahana fitokisana ao an-dapa ihany. Izany vahoaka madinika tokoa moa na dia hoe jiolahy rain-dahiny aza no hahasahy hanafika ny harena amidy any anaty efitrano izay ambenana mpiambina maro? Tsy maintsy ireo mahazo fahefana sy tompon'andraikitra ao ihany no manao jobo-tsoriaka ka mamoaka sy mivarotra an'ireny. Isan'ny responsable nanao rotation niambina an'io toerana io tokoa za sy ny ekipako. Ary reko fa olona to teny sy ikoizana ary mahay miasa i Madame Rolina. Hay kaiky raha ny fiainana tao ambadik'izany fahaiza-manao izany ny kiho ratsy e! Hum. Babon'izany daholo mihitsy ny lehibe rehetra tao amin'io ministère io e! Iza no tsy nanaiky azy? Ankoatra anà angamba? Hum! Hum! Dia mino ve nareo fa ho resinareo lahatra amin'izany fahaiza-mandaha-teny izany ny lehibe? Kely ny finoako a! Tsy mbola fantany angamba hoe nakarina ho isan'ny tompon'andraikitra ambony anie ianao ary natao mpia an'ity fahaverezana emeraude ity mihitsy e! Izany hoe mbola manantena ny ho afaka amin'izao fotsiny ihany izany ny mpambotry tanindrazana? Ho hitantsika eo izany e! Ary io reninao io ihany Rakoms no terenay hanaboraka ny marina rehetra. Mpiray ombon'antoka tamin'izany manko izy ka ho hitako eo na hanana di-doha ohatranareo izy tsy en forme io na hanao. Eo aloha nareo fa andeha hijery an'i Aldo any amin'ny hopitaly izay e! Aza manantena handositra intsony fa ho potiky ny bal nareo raha mikasa hivoaka ato an! Viva 98.8. Oh, ka nareo re izy tompoko. Aleo ary fa ho tantaraiko ny marina rehetra e. Mihaino anao anie ireo lehibe ireo Madame Rolina e. Aza ilaozanao mihenahena fotsiny eo. Mpinamana tena tsy mifankafoy ary niara-niasa foana tokoa za sy Eliane. Efa hatry ny ela izany. Nanomboka teny amin'ny oniversite mihitsy moa tamin'izany. Tena zavatra nahafaly ahy taty aoriana ny nahafantatra fa hay kaomisera sady manana andraikitra mivantana teo amin'io minisitera niasako io ny zanany lahy, izay tsy iza fa kaomisera Steve. Eliana no hitady lalam-barotra an'ilay vato satria efa havanana amin'izany izy. Mainka nampitsiry ny teti-dratsinay izany satria afaka niara-niasa tsara izahay tao. Tsy hisy ahiahinay mihitsy manko na hanao an'izany ary izay. Rahateo efa i Mademoiselle Tina sy ny ekipany no nanjary victime tamin'io raharaha fahaverezana vato sarobidy io. Na dia fisaka aza ny marina dia mitombina tokoa fa tsy maty izy ireny. Tena hifonana indray tompoko. Izao taonanay izao ve izahay dia mbola ho any am-ponja? Valiny natao dia za koa ramatoa tia. Ny antony tsy maintsy nanohizako ny fitarihako ekipa kosa anefa dia aleo hazava aminareo rehetra fa tetika efa napetrako daholo mihitsy ireny satria tsy ho mora ny hanjohy ny olon-tsy vanona raha hitoroka fotsiny azy ireo aho. Tsy maintsy nataoko ny fomba nakana an-keriny an'i inspecteur nilazako ny marina rehetra ka isaorako azy nino sy nanampy betsaka hisambotra ny meloka. Izay izany no anton'ireny fihetsika nataon'lah ireny e! Mazava ho azy, tsy maintsy najanoko tany ny telefaoniko mba hinoanareo fa tena olon-dratsy fetsy tokoa no naka an-keriny ahy. Dia nino koa nareo fa olon-dratsy namany aho. Hum. Efa mipikelika mihitsy aza angamba nareo hoe tiana marotaka an'lah ry inspecteur a! Tena hifonana ry zareo a! Avelao ny reniko efa tsy salama io mba hiadana amin'ny andro kely sisa iainany fa aleo zakaiko ny anjara saziny e! Anjaran'ny tompon'andraikitra mahefa ny manampaka an'izany kaomisera fa tsy anay a! Ny azo antoka aloha dia tsy maintsy alefa izy ho tsaboina e! Ilay vato izany efa hitanareo ny nasian'i Eliane azy? Oadray! Efa niaraka tamin'ny fiara nitondra an'ilay vato nankany Andramasina izay madama a! Very aho fanantenako marina! Tena very aho rey olona a! Arahabaina letsy ry mahery fo any tanindrazana fa tafavoaka soamantsara ihany e. Misaotra inspecteur a. Tena saika nanaraka hatramin'ny aiko fa soa ihany aloha fa mbola nisy ny divi-janahary e. Fa ny mampalahelo ahy fotsiny izao dia ity izaho tsy mba afaka handeha ohatran'ny olona rehetra ity fa tsy maintsy hitondra béquille foana izany. Aza manary toky lesy Bro fa efa horaisin'ny ministera tanteraka ny fiainan'lah araka ny vaovao voarainay ny maraina teo izany. Nangataka manko izay ny tena marina e. Anisan'ny tafiditra tao anatin'ny fangatahana ny fijerena an'izay nitondra takaitra vokatry ny ady dia andraisan'ny zareo ary tapaka tao anatin'izany fa omena karama isam-bolana foana nareo. Rehefa sitrana tsara lah dia omena birao iasana ka hanao ze asa mety amin'ny toe-batan'lah. Hum, tsara kosa izany ko. Fa ahoana? Efa nizaka ny saziny ve izany ny meloka? Ie. 10 taona sazy miantra, miampy lamandy tsy toko tsy forohana. Sao ry zareo roa? Efa voaraiky ny dix millions d'ariary nampanantenana tamin'ny FRI. Prime moa izany ilay izy e. Isika no niaraka namono ny voay dia aleo samy hiravaka ny vankiny e. Ho zaraiko telo mitovy io vola io fa aza manahy nareo. Sao mba tsy mety izany inspecteur a! Ianao anie no nitambazana tamin'izany fa tsy izahay e! Humm! Ka na dia izao takaitra entin'i Abdo izao kosa aza ve tsy mendrika ny ho ampiana izy e! Zava-dehibe ny vitanareo amin'ny firenena ka rariny raha toa ka zaraintsika iny fa tsy ho arery e! Eny e! Dia mankasitraka anao inspecteur mahay mitsinjo ohatran'izany e! Mendri-piderana mihitsy ny fitondran-tenanao. Kely izany ry Aldo raha mitaha ny vitanareo tamiko sy ny firenena a! Ary ndao hiditra ao anaty fiara dia mba miaraka miala hetaheta kely aloha e! Rehefa rahariva tsika vao mody. Ndao! Eh, matoria elah eo fa zaho any amin'ny devant Aldo a. Hum, midongy devant indray a. Hanomboka indray Aldo fa sitrana an, mahasosotra. Tena ho satriko tokoa anie ramatoa kely Tinah raha tsy mijanona ho sangy fotsiny izany tenin'i Aldo izany e. Shii, alefaso ny fiara fa tsy mirediredy eo e. Mirediredy p'tit. Fa tena matotra anie hoa zany ry Tinah e! Mbola menatra ary izy inspecteur fa aleo rehefa any amin'ny toerana mangingina nareo dia valiana izany e! Inona tokoa moa no maharatsy an'izany e! Za rahateo efa ela no tia azy. Samy mahery fon'ny firenena rahateo koa zahay. Johnny. Nakiana moramora eto an-tsoroko marina ny lohany e! Tinah a! Sambatra be aho eo an-dalanao. Za koa sambatra miondana eto an-tsandrinao. Dia za moa izany mba aiza ho aiza amin'izany? Mpitandrina? Maty koa Aldo a!